Taorian'ny fisariana ny lalao mpiondimby laharana fa 25 tanterahana omaly dia fantatra fa olona telo tsara vitana nahita ny laharana 4 milahatra ary notolorana lela vola 7.3 alina sy 5 ariary nahatratra 130 kosa ireo nahita ny laharana 3 milahatra ka notolorana vola 100 sy 5 ariary tsirairay miavaka moa ny fetim-pirenena miaraka amin'ny lalao mpiondimby hatramin'ny fahiny volana jolay ho avy izao satria dia mahatratra hatramin'ny 5 tapitrisa ariary nitontona amin'ity herinandro ity ka hatramin'ny 24 ny volana jona lasa teo izany raha tokosa moka simety ny laharana marina dia miverina 5 tapitrisa ariary indray izany mitontona izany manomboka ny talata 5 ny volana jona teo kosa indray dia nahatratra 5 tapitrisa ariary izay tontona izay ankoatr'izay araka ny fantatra dia azo fahana telo maro onjato ariary mamiampoana kosa ireo milalao karatra roa amin'ny lalao mpiondimby.